Ahoana ny plan? Asehoy aloha le toerana e. Hitanao dia mipetraka amin'iny atsinanan'ny nosy iny, izany hoe amin'iny Toamasina iny izany an, izy moa izany nanafina ny vadintsika dia somary any anatinaty hazo any izy no mipetraka, dia misy trano kely izay izao, amin'ity izao tsy fantatro hoe izy ity. I Natacha mahay an'io. Aa, za koa ary anie ningidrika histo-géo tamina namana Le gonna, io no mahavoa anareo le mpingidrika histo-géo io. Raha io zany tonga mibaka dia Tsy ahoana? maninona izany. Sao dia feuille blanche rangahy ny aterina a. Ie, marina mihitsiny izany e! Sady ny baka koa nge misy isan-taona e, ary za tsy tsy hiraharahiako an'izay histo-géo-nareo any, mbola misy matematika Eh, ao. dia mikendrika izany tena fa hitovy amin'i Albert Einstein. Tena tay be zany mba zana-bavy. Nenah io tena kapoakako mitsy. Sady le prof de maths tsika koa ange tsara forme e. Ny vodiny tonga de ngeza be ohatr'izany. Mampazotozoto mianatra mihitsy. Normal be raha matematika izahay zanabavy. Afaka manontany olona tsika tonga any Toamasina fa ny problème fotsiny an, na any ambanivohitra ny toerana dia mila olona mamaky kitay satria tsy hisy andrahoana hanina tonga any. Tairo fa ataoko izany e! Za kosa no hanofa vary.